Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alahady 1 febroary 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 2 febroary 2026 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy hatrany ny fitsokan'ny rivotra any amorontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy noho ny fisian'ilay rivodoza Fitia. Tombanana hatratra 55 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Ho mafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra manomboka eo Nosy Varika hatrany Toamasina amin'ny fivoahan'ilay rivodoza Fitia any an-dranomasina ka hahatratra 55 kilometatra isan'ora. Anio sabotsy 31 janoary 2026 ny eo anelanelan'i Maintirano sy Analalava ary rahampitso alahady 1 febroary 2026 kosa ny eo anelanelan'i Nosy Varika sy Toamasina. Mahazo fampitandremana miloko mena ny any Maintirano hatrany Analalava ary fampitandremana miloko mavo ny any Nosy Varika hatrany Toamasina. Etsy andanin'izany, hahery na hery be ny ranomasina any amorontsiraka avaratra andrefana noho ny fisian'ilay rivodoza Fitia. Ho voakasik'izany ihany koa ny morontsiraka afovoany atsinanana eo am-pivoahan'ity rivodoza ity any an-dranomasina. Tombanana ho 4 hatramin'ny 5 metatra ny haavon'ny onja any amin'ny morontsiraka avaratra andrefana fa hihena miandalana izany rahampitso maraina. Tombanana hanodidina ny 3 hatramin'ny 4 metatra kosa any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana. Anio sabotsy 31 janoary 2026 hatramin'ny rahampitso alahady 1 febroary 2026 maraina ny eo anelanelan'i Besalampy sy Analalava sy rahampitso alahady 1 febroary 2026 kosa ny eo anelanelan'i Mananjary sy Toamasina. Mihatra izany ny fampitandremana miloko mena ho an'i Besalampy hatrany Analalava ary fampitandremana miloko mavo kosa ho an'i Toamasina hatrany Mananjary. Entanina koa ny rehetra mba hanaraka sy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo kosa ny rivotra any atsimon'i Sambava amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Hahery indraindray. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Tombanana hihena hatramin'ny 1 metatra kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorina matevina any amin'ny tapany atsimo. Hisava miandalana kosa izany mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora kosa any atsimon'i Toamasina. Ho avy andrefana kosa any amin'ny tapany atsimo sy ny atoandro ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny rivotra any amin'ny morontsiraka rehetra any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 metatra. Hahatratra 3 hatramin'ny 4 metatra any atsimon'i Toamasina noho ny alin-drano aterak'ilay rivodoza Fitia. Tombanana hihena 2,5 metatra kosa anefa izany manomboka ny alina. Manoro hatrany Taolagnaro. Hanorina matevina any amin'ny tapany avaratra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana sy ny atoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Mananjary. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny morontsirak'i Vatovavy noho ny alon-drano aterak'ilay rivodoza Fitia. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra indraindray any amin'ny morontsirak'i Melaky amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hihena miandalana izany mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bomba Omby. Hanorina tandrifin-drahona any atsimon'i Nosy Be. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra.